Anisan'ny mampiavaka ahy koa, zaho candidat izay natolotr'i Jesosy, ny fanafahana ny vahoaka, indrindra fa ireo mahatra rehetra rehetra. Izany hoe mahatsapa ny fijaliantsika eto Madagasikara. Ary izay mihitsy mahatonga ny olona izany, betsaka moa ny manakiana. Fa naninona no nanao propagandy alohan'ny fotoana? Naninona anao nanao propagandy alohan'ny fotoana? Izaho te hilaza aminao, ry Fariseo mpihatsara velatsihy, hoy Jesosy taminareo, hoe naninona no lazainareo fa raràn'ny lalàna ny manasitrana amin'ny andro Sabata, nefa nareo manino? Mampisotso rano amin'ny andro Sabata, ary nareo mamaha ny birikinareo amin'ny andro Sabata. Lazainareo ve ny taranak'i Abrahama izay efa nijaly hatramin'izay teo i Jesosy? No mbola ho andrasana fa andro sabata zao ka tsy sitranina? Ry vahoaka malagasy, mety ve ny mamonjy anareo alohan'ny fifidianana? Mety ve sa tsy mety? Mety hilaza ianareo hoe tsy mety izany fa lalàna. Satria ianao fa voky, ianao fa misy sakafo ary agnaty tragnonao feno gonim-bary. Fa ny anay tsy misy vary ny aminay ao, zahay mijaly, mahatra, na ny hohanina rapitso aza tsy hita. Zaho aloha dia mampilaza anareo vahoaka fa tsy atao andraso andraso re tompoko ny famonjena. Avelao aho hanavitsy ny vahoaka. Za sy Jesosy tsy mila miandry fotoana satria efa dondona ny famonjena ary Jesosy efa dondona hanavitsy ny vahoaka Malagasy. Tia anareo Jesosy. Te hanafaka anareo Madagasikara Jesosy. Te hanova ny tantaram-piainanareo ka tsy te hahandry intsony hoe oviana ny sitrapon'olombelo amin'ny fifidianana. Ka Jesosy tsy hiandry ny sitraponao fa ny sitrapon'i Jesosy no tanterahina. Ka izay nahatonga zaho hitanao eto a dia efa manao fanambarana fa raha izaho lany, lany filoham-pirenena, hiova ny tantaran'i Madagasikara. Ka eto aho dia manentagna anao, fidio Marc Tatandraza ho filohan'i Madagasikara, hamonjy, hanavotra ny mahatra, hanavotra ireo mijaly rehetrarehetra, ny 4 mai. Fa zaho dia milaza aminareo fa rehefa lany filoham-pirenena aho, tsy hisy mahatra intsony eto Madagasikara. Ho foanako ny fahatrana rehetra, ho foanako ny tsy fisiana eto Madagasikara, ho foanako ny fijaliana izay sy Jesosy Miara-hiady, handrava ny fahatrana, handrava ny tsy fisiana, handrava ny problème maro samihafa eto amin'ity firenena ity. Hanova ny tantaran'i Madagasikara tanteraka izao tenako izao, satria irak'i Jesosy, solontenan'i Jesosy, raha ny Zanaka no hanafaka anao Madagasikara, ho afaka ianao. Te ho afaka ve ianao? Te ho afaka ve ianao? Fidio Jesosy, fidio Marc Tatandraza, filohan'i Madagasikara. Ho afaka i Madagasikara. Misaotra anao nanaraka ny fandaharana io. Mankasitraka.